izay misolo vonjemaika ny koloni fampandenan fahalemana sy ampangalana ny zone de défense de sécurité. Eny ary mpijery ajaina misotranao amin'ny safidin'ny televiziona malagasy eto Toamasina sabotsy eny amin'ny 20 Jiona 20 sy 2 eto amin'ny arabe falevantena misy anay amin'izao fotoana izao hitantara mivantana ny match lehibe misy eto Toamasina amin'ity tontolo amin'ity tapakandro maraina ity miarabanao Bruno Ndremampiona tsika sinao hitantara an'izany mivantana eto. Miarabanao François ary miarabany mpijery ihany koa miarabantsika malagasy rehetra tratra izao fetin'ny fahalevantena ny tsivinyverena ny fahalevantena ny Madagasikara teo ambany vahoany ireo mpanjanaka tamin'izany fotoana izany miavaka izy ity satria tsy toy ireo taona maro tany aloha tsy tokony hagagantsika fa izay no zava-nitranga teto amin'izao tontolo izao ary tsy hafan'io divitra an'izay Madagasikara. Raha ny tena marina dia tokony hoe tsingery taona fa 90 miampiray izao ankalazaintsika izao satria tsy nisy tamin'ny taondasa ary dia izay no mety ilazantsika azy amin'izao mba hanamarika aminao fa sady ilay 90 taona no ilay 180 taona izao ankalazaintsika amin'ity taona 120 sy 20 ity. Maromaro ny zavatra hitranga eto fa saingy niavaka aloha tamin'ny taondasa araka nambarako teo avy hatrany dia ilay andro 20 Jiona no ankalazaina voalohany fametrahana maro-boninahitra aorian'izay le fankalazana ny 20 Jiona dia ny match ho an'ny folo alina tsy misy ny ho an'ny sivily François ny antony voafetra ihany ny fanatanterahana lanonana sahala amin'izao no ilay zava-mitranga eto amin'ny firenena ny aretina Covid-19 tsy atao mampiova zavatra be izany fa etirirana amintsika hoe tsy handalo fotsiny ny 20 Jiona zamany Jean-Jacques François. Ya tsy mandalo tokoa satria dia ao anatin'ny mbola fitandremana tanteraka amin'ny resaka amin'ny ara-pahasalamana amin'ny ady amin'ny Covid-19 tsika amin'izao fotoana izao ka izay indrindra no antony tsy nisina sivily milahatra amin'ity 20 Jiona 20 sy 2 ity Bruno ary ny faritany renivohim-paritany rehetra no manao an'izao fanamariana miavaka tahaka izao fa ny faritra zany dia anatin'ny renivohim-paritany roa zany manao anazy. Arak'izay nambaranao zay dia mazava ho azy imbonan'ny faritany Toamasina teo aloha izarany ireo faritra telo dia ireo lehibe ny faritra na ireo hoe gouverneur telo mirala no miara mankalaza ity eto Toamasina amin'izao fotoana izao efa azo ilazana sady fa manatanteraka ilay loha hevitra noraisina izy io François dia ny hoe malagasy mirahina miara-metatra ho an'ny fitiavan-tanindrazana mirahina eto ny faritra telo ato anatin'ny faritany Toamasina loatra mangoro analanjirofo ary atsinanana apetrano izao lanonandehibe izao fantatra ihany koa dia tena ezahana araka an'izay mahamety azy ao anatin'ilay fenitry ny ady amin'ny Covid-19 ity lanonana ity fa tsy natao akinanga mihitsy mba tsy hilazana hoe natao zara vita fa tena ao anatiny fahamehana efa atao manana ny lanjany izao lanonana izao raha nahazarantsika hatramin'izay dia hipoka olona manodidina ny arabe falevantena fa saingy vitsy de vitsy ary mielanelana be ny toerana misy ireo olona eto amin'ny arabe ny falevantena midika izany fa tena ao anatin'le fony malagasy le hoe sady ankalaza fetim-pirenena nefa mitandro izay lafy ny ara-pahasalamana ho hitantsika manontolo eto ny lanonana eto amin'ny arabe ny falevantena amin'izao 20 Jiona izao koa anasanantsika mianakavy anarak' izany hatramin'ny farany efa nigadona teo ny lehibe ny préfet ny Toamasina zamany Jean-Jacques François ny safiny andia tafika name voninahitra ny fanevam-pirenena sy ny hira-pirenena ary efa hiazo ny toerana izy afaka fotoana fohy. Araka izany dia misafo ny andiany tafika amin'izao fotoana izao ny préfet ny Toamasina sy ireo tompon'andraikitra rivon'ny tafika eto Toamasina amin'ny mahalalonana zany hoe sady lanonana ray miaramila izy lanonana civil satria mankalaza ihany koa tsika ny fety ny folo alin-dahy malagasy amin'izao vaninandro isantsika zao 180 taona ihany koa zany ny folo alin-dahy nijoroan'ny folo alin-dahy malagasy ka ny préfet ny Toamasina no misafo ny andiany tafika eto moa zany Bruno dia ahitana ny miaramila azantsika azy io ihany koa ny police pirenena ary gendarmerie pirenena izany mitomandavana ary manaraka ny ilany atiankavia raha aty amin'ny poste moa zany misy anazy amin'izao fotoana zany ireo tafika be dehibe ireo zany miara manome voninahitra ny zany fisafoana andiany tafika ataony hoe manam-pahefana izany. Raha antsika amin'ny endriny sary dia tena hita hoe na ny miaramila dia mielanelana be ny filaharan'izy ireo mba tena hoe anaja ilay fenitra na iretsy olona tolorana maro-boninahitra azy dia najaina ihany koa ny toerana ny zavatra akoatra ireo lehibe ny faritra telo zany hoe ireo gouverneur telo azafady dia tazana eto ankoa ireo hoe loholona avy ato anatin'ny faritany Toamasina miatrika izao ny tsy tazana eo fotsiny angaly dia ny filohalevitra ny anteny Merandolona misahana ny tapany avaratra satria miatrika lanonandehibe koa any Andrenivohitra Madagasikara midika zany fa mifampizara izy ireo izay le fifampizarana andraikitra fa tsy fantoka amina toerana anankiray rehefa aveo zany arahantsika manontolo ary ho fantatrao ireo karazana
karazam-piovana misy indrindra ny ao anivon'ny tafika rehefa avy eo fa misy betsaka ny zavatra niova kely tao anatin'ny tafika tamin'izao taona 2021 zao François. Arak'izany dia entanantsika ampijery ny televiziona malagasy rehetra eto Tomasina tsy saraka amin'ity televiziona malagasy ity sy araka any koa ny onjam-peon'ny RNM Tomasina fa alefa mivantana eto toy ny fahitana azy mivantana eto ihany koa etanirena azy mivantana any an-tokantrano rehetra any amin'ity androany ity etsika zay teo mba fitarihan'ny fitadiavam-patiny serasera sy ny kolotsaina ihany koa ny lehibe sampandrara teknika sy ny firazam-baovao ato anatin'ity direction régionale ny communication eto Tomasina ity ireo ekipa rehetra ara teknika sy mpanao gazety dia eto avokoa miara-manome aina izao matso lehibe atao hoe lehibe satria dia miavaka zay farika ambinipolo taona zay eto amin'ny arabe falevantena ny Tomasina amin'izao fotoana zao tombony ihany koa dia tsara bilo ny andro tena tsara maina ary mahafana mihitsy ny andro eto amin'ny arabe falevantena eto Tomasina amin'izao fotoana izao dia anome hafanana ihany koa sy hafaliana ho antsika rehetra izany andro tsara izany. Dia ho hitantsika eo rehefa avy eo ny fizotry ny lanonana rehetra eto amin'ny arabe ny falevantena araka ny tenen'ny François hoe tsara ny andro mbola tsy hoe manao taondasa tsy tsaroana fa hatramin'izay aloha dia mizara horoa foana ny toetrandro rehefa 9 jiona mafana kely dia avy eo manerika be fa raha izao hitantsika izao aloha dia atao hoe tsisy petina rahoana ny tampon'ny lanitra eto atampon-tanàna ny Tomasina midika izany fa dia anome aina ito fety ito izao toetrandro izao. Amin'izao fotoana zao moa dia efa mihodina ry amin'ny ilany ankavanana ry ny fiara mitondra ny andian-tafika ny safona andian-tafika atao ny préfet ny Toamasina ireo tompon'andraikitra anivon'ny tafika eto Toamasina miaraka mitsangana avokoa ny rehetra lalovan'izany fiara lehibe fiara jeep mitondra ny préfet ny Toamasina zany amin'izao fotoana zao dia efa midina amin'ny fiara mitondra azy ny préfet ny Toamasina izay manome aina nyty fisafonana andian-tafika ity. Arak'izany ara dia efa handalo tsy ela eto amin'ny tribunal lehibe ny préfet ny Tomasina Jean-Auguste Xavier-Soa izay isafony andian-tafika hatramin'izay zany dia ny préfet foana no mitandrika ny lanonana ofisialy ohatr'izao eto amin'ny arabe ny falevantena ilazana amintsika hoe tena lanonana manana ny alzany ny zavatra misy aloha dia nandeha tongotra nanomboka avy tery ambony tery ny préfet ny Tomasina mandrapatonga tia amin'ny tribunal lehibe handraisany ny toerany amma atao hoe pitana sy pitantana ity lanonana ity azy amin'izao maraina ny 9 jiona izao ny nampiavaka an'ity indray mitoraka ity hoe isika dia ny 9 jiona mihitsy no nozaraina roa hoe ny tapany voalohany dia ny fanaovana ny fanolorana maribonahitra ny tapany faharoa kosa ny anaovana ny matso ara-miaramila fety ny folalonda mazava ho azy ary dia ho fantatra eo rehefa avy eo iarahanay sy zamany Jean-Jacques François ireo karazana mety fiovana fanatsarana moa no ilazana azy entina atao anatiny izao atao hoe fankalazana ny fety-pirenena izao satria vanim-potoana lehibe izao mba hahafahantsika milaza amin'ny rehetra fotoana hafahana manatanteraka ny lanonana ofisialy lehibe sahala amin'izao ny iarahany be sy ny maro eto amin'izao fotoana izao efa mahazo ny toerany ny préfet ny Tomasina amin'izy ity maraina ity ary efa mihazo ny toerany ery ambony ny tribune ery ny préfet ny Tomasina rehefa avy safiny andian-tafika izy dia miaramba ireo olo manakaja ny gouverneur no vantaniny voalohany eo dia ireo olo ny Madagasikara ary ireo tompon'andraikitra samihafa eto an-tanàna amin'ity maraina ity François tsy ela François dia anomboka amin'izay ara ny lanonana ofisialy eto amin'ny arabe ny falevantena amin'izao maraina izao. Arak'izay Bruno dia efa tonga eny amin'ny toerana hipetrahany ny préfet sy nireo tompon'andraikitra anivon'ny tafika azy nanao ny fisafonana andian-tafika teo iny rehefa nahazo toerana avokoa izy ireo amin'izao fotoana izao ny zavatra hita tamin'ny arabe ny falevantena ry mpijery ajaina dia misy trano eva zany hoe misy chapiteau telo ngeza be zany ho an'ny manam-pahefana zay nasaina amin'ny ity lanonana ity misy ihany koa le chapiteau maromaro madinidinika eo ambadika nanasana nireo manam-pahefana voafetra tokoa ny olona miatrika ny ity lanonana ity satria dia araka ny voalaza teo dia ao anatiny efa najana ny fepetrany ame anara-pahasalamana amin'ny ady amin'ny covid-19 tsika eto Madagasikara ka tsy diso anjara amin'izany ny eto Toamasina amin'ny fanarahana tanteraka zay fenitra ara-pahasalamana izay arak'izay koa dia efa tomefy avokoa ireo rehetra hiatrika an'ity namafy an'ity fety lehibe eto Toamasina ity averimberina ihany loha hevitra hanamariana izany amin'ity taona 2020 sy 2020 ity no hoe
malagasy miray hina miara-mientana ho an'ny tanindrazana, malagasy miray hina miara-mientana ho an'ny tanindrazana. Raha izao tazantsika izao ihany koa isan'ny nampiavaka manokana nyity fankalazana teto Toamasina amin'ity androany ity ny fanatrehan'ireo olom-boafidy moa zay efa hitantsika hoe tonga manotrona ihany fa ireo governoran'ny faritra telo, ny governoran'ny faritra Atsinanana, Alaotra Mangoro ary ny Nalanjorofo zay tonga manatrika manome voninahitra n'izao fankalazana ny faraiky ambinipolo taona niverena ny fahaleovantenantsika izay. Tazana eto ihany koa ireo manamboninahitra isantsokajiny eny amin'ny tribune eny tribune centrale eny eo ihany koa moa ireo olom-boafidy elo solombavam-bahoaka tazantsika eto avokoa zay. Any tsara mariana fotsiny Rodolphe fa tsy hoe isika zany indraindray rehefa hoe ohatra hoe tsy tonga eo le olona dia lazaina hoe tsy mankasitraka an'ilay lanonana, matoa tsy tonga eo dia misy antony lehibe. Ny tena terim-piandohana hoe ny filoha-lefitry ny antenimieran-doholona ho an'ny faritany Toamasina, faritany tapany avaratra Madagasikara imbiky herilaza zay mety miatrika ny lanonana miaraka ny 9 Jona any Andrenivohitra fa misy olo-tenany eo dia ireo sénateur anankiroa. Zay zany no ilazana hoe misy fifampizarana asa io fa mba tsy ho raisitsika hoe matoa tsy tonga eo dia izao mamorona antonytsika ary ty le fanampariahana n'ilay karazana fifampitam-baovao amin'ny alalan'ity tambajotran tserasera ty indraindray manisy sira loatra n'ilay zavatra atao. Ny antsika zany zao dia tonga eo ny solombavam-bahoaka Madagasikara voafidy teto Toamasina voalohany Roland Ratsiraka miatrika izao lanonana izao. Eo ihany koa ireo atao hoe tompona andraikitra samihafa eo amin'ny andraikitra manandify azy samihafa zay heverina fa manome lanja izao fotoana izao miala amin'ilay toerana nisy azy ireo folalin-da satria zandary sy miaramila ireo miala eo amin'ilay toerany fa vita ny anjaran'izy ireo amin'ny andraikitra zay ny antsoroany tamin'ity lanonana ity midika zay fa tsy ela dia hiditra amin'ny fametrahana fanaovana ny matso isika rehefa avy eo ny matso zay ho azavaina tsara eo ny fomba fandehany amin'ity maraina ity. Araka teny ny zamany Jean Jacques François dia malakilaky kokoa ity fotoana ity, aingakaingana kokoa noho ny zavatra misy rehetra fa tsy misy vily milahatra eo fa ny ao anivony atao hoe uniforme rehetrarehetra no mandeha. Marina izay satria araka izay hoe tsika mbola ao anatin'ny fampanajana ny ireo fepetra ara-pahasalamana ary na dia natao aza hoe ronjato no tokony ho hita eto sarotra ny endaingany rehetra samy mahita fa eo ihany koa nefa ny fanajana an'izay fepetra sakana izay amin'ity androany ity ary dia tsy ahita tsika n'ireo hoe mpianatra na ihany koa ireo sivily araka ny tenin'ny namana Bruno teo fa ireo tafika ny miaramila zandary ary ireo atao hoe uniforme zay manana an'izay ny fahatratsinanana satria dia mpamokatra izany izy. Manaraka izany ny faritra Analanjiro ny miaramila ny polisy ary ny zandary. Fa tazana eto ihany koa ny solombavam-bahoaka avy eo amin'ny distrikny Brickaville namana Bruno manotrona izao fotoana izao. Maromaro izy ireo no eny amin'ny tribune centrale eny zay tsy ho voatanisa tsika eto avokoa moa izay. Any amin'ny distrika misy izy ireo efa fisikafany tampamokarana na vanila ihany ireo. Wafamjad Lara Mudzir araka izao hitantsika serentsika izao moa zany dia hanoka ny matso zay rahantsika amin'ireo tafika malagasy ireo ny miaramila ny polisy ary ny zandary. Matso moa izay mampiavaka ny lanonana manankaja zao antsika izao. Mazava ho azy fa nomboka ny matso ary dia ny mpitsoka mozika ho anivony tafika no mandalo mitantana ny matso eto dia ny mpitsoka mozika zany no mandalo. Matso lehibe fankalazana ny fa raika ambin'ny folo taona izay fiverenan'ny fahaleovantena firenena
firenena malagasy izao. Dia ny ao anivon'ny mpitsoka mozika ny tafika ireto mandalo ireto andalo tsy maintsy mandalo aloha manoloana ilay tribune lehibe hiazo ny toerana izy rehefa avy eo mihodina kely fotsiny dia mahazo ny toerana ary ny mpitarika ny matso no manome ny toromarika ahafahana manaingy amin'izay avy eo ny famindrana rehetra ho an'ny ao anivon'ny folo alin-da ny santatra azy eo dia ny 1 sur RM3 ny rezamanta faharoa ny jeny ny gendarmerie amin'ny pirenena ny ao anivon'ny polisy pirenena ny ao anivon'ny drap ny any fandrarana ny fonja ny ao anivon'ny tontolo iainana ary ny ao anivon'ny mpiaro ny tontolo iainana tsy miatrika eto ry zareo ao anivon'ny faditseranana ary tsy eo ihany koa ny ao anivon'ny sekoly pirenena ho an'ny fandrarana ny fonja laminasa izany napetraka izy ireo izany mba ahafahana mametraka izao atao hoe famindrana eto izao vata maramila hatrany amin'ny 2 sy 300 no miatrika ity fotoana ity anao ny famindrana rehefa avy eo fa hiazo ny toerana aloha ilay mpitsoka mozika mba nahafahantsika ny haino kely ilay sombotsombony tamin'ny feokira famindrana tsara ihany ny manamarika fa ny feokira famindrana tsy maintsy mitsatotsatoka fa tsy miadana zany zay no mahatao hoe famindrana raha miaramila azy rehefa avy eo ary dia ho andeha araka ny antokotafika sy ny lamina napetraka eto izy tia ifampizarandro ao anivon'ny folo alin-da malagasy ny famindrana fa hiazo ny toerana aloha ireto mpitsoka mozika reto François. Marina zay io dia misy lamina tsy maintsy arahana zay famindrana izay maha hoe indrindra moa ny tafika zay mirindra milamina mitsatotsatoka araka an'izay volazanao zay ny mozika ihany koa dia mifanaraka amin'izay zany zay no antom-pisian'ny mpitsoka mozika ny tafika zay manome aina zay famindrana izay amin'ny lanonana lehibe amin'ny famindrana rehetra tahaka zao zany na amina lanonana masamihafa misy famindrana reny anivon'ny firenentsika izany ka manana didy goavana izy ireo ary tena sabaraha manokana mihitsy io anivon'ny tafika malagasy zany mpitsoka mozika ny tafika zay ireo ianarana isan'andro mihitsy anivon'izany mpitsoka mozika ny tafika izay araka ny voaza teo dia mandrindra ny 300 mahery any amin'ny 300 mahery ihany ireo ila amindra eto vata maramila amindra amin'izao matso lehibe manoloana ny arabe ny falevantena zao fa tena roso amin'ny matsika satria zany vita tanteraka zay ny fanaovana fametrahana ny maribona pirenena teto amin'ity fankalazantsika ny faraiky 90 taona ny falevantena ny Madagasikara ity ho antsika eto amin'ny faritany Toamasina izany efa mahazo toerana ary tsy moramora ary ny mpitsoka mozika ny tafika zay anao ny hanome aina ny famindrana eto amin'ny arabe ny falevantena ny Toamasina amin'izao fotoana izao. Midika izao François fa tsy ela dia hanomboka ny famindrana eto amin'ny arabe ny falevantena ary samy hanao ny anjarany manomboka avy ao amin'ny tafika dia avy eo ny zandary ary ny polisy. Marina izany satria dia araka voalaza teo dia tsy misy ny sivily mandray anjara amin'ity matso ity fa ny tafika ihany no mandray anjara zany hoe ahitana ny miaramila ny gendarmerie pirenena eo ihany koa ny polisy pirenena zany. Ireto izy moa dia nivoaka avy ao amin'ny andiany fa 13 tao amin'ny akademia miaramila tao Antsirabe. Manaraka azy avy ao aoriana kosa indray moa dia nifanevany topi generaly Jonas Joseph Noel izay ahitana ny lieutenant Speral Latona. Izy kosa indray dia nivoaka tao amin'ny andeny resapedina fa 70. Ny manaraka azy moa efa hitantsika miatrana dia avy ao amin'ny gendarmerie nationale izay omena andralahy ny fitantarana izany. Misatanao mboletonao matantsika miatrana ihany koa ny avy amin'ny gendarmerie nationale marina moa fa isaky ny renivohim-paritany ihany no nisiny izao lanonana fankalazana ny fety pirenena izao tsy diso anjara amin'izany tsika Toamasina misy moa ny anatin'ny faripadidian'ny gendarmerie Toamasina misy ny vondrotompolövana na groupement telo dia ny ananaran-joropo any Tenerife ny loatra mangorana Mahatondra Zaka ny eto Toamasina izay misolo tena ireo vondrotompolövana reo amin'ny fanatanterahana zany matso lehibe izany.
commande du groupe nany mitarika ny avy ato amin'ny gendarmerie moa zany dia ny colonel René Varson Théodule zay commande ny vontotom-pilevana antsinanana ny groupement de la gendarmerie antsinanana. Ny mitarika ny mitondra ny faneva ihany kosa zay manaraka anazy dia ny lieutenant Zefo Nico zay nivoaka tao amin'ny andiany fahavalo amby telopolo. Izy moa no officier chargé PMP 20 eto Toamasina. Ny manaraka anazy dia ny commandant de compagnie dia ny capitaine Ramana Tsefera Arthur. Izy kosa dia nivoaka tao amin'ny andiany fahatelo amby telopolo. Izy no commandant ny centre spécial de guérissement opérationnel eto Toamasina. Ny mitondra ny sakelika voalohana ny premier peloton dia ny le capitaine Ralsontina zay officier adjoint au commandant de compagnie territoriale de Toamasina. Iendro manaraka ity indray dia ny avy ato amin'ny vozipetra ny police nationale zay tarehin'ny commandant ny force d'intervention de police Rapalario Zilla. Commandante ery vozipetra ity. Zay tarehin'ny inspecteur anakiroa dia Robedena Zalosy Famoria Bernard. Izay zany sakelika telo andry zareo amin'ny police pirenena nandalo teo. Ao ny brigade féminine ary ao ihany koa ny urbaine section ary ny fipana les forces d'intervention de police zay tena manao ny asany amin'ny fitandrona fampandrina fahalemana ny tanan-dehibe amin'izao fotoana izao ary everina fa ho zava-dehibe eo amin'ny tanàna anankiray ny fananana ny mpitandro ny filaminana. Iroso ho andry zareo amin'ny fandrarana ny fonja na ny drapatsinanana indray ny atao hoe famindrana amin'izao fotoana izao dia ometsika zareo ny hampita ny fanazavana. Zany moa ny éducateur spécialisé stagiaire Landrio sady misana ny asany atao hoe surveillant général ena ny vonifonja be ao Ambaritavanga ny ranamana. Ary ny sakelika manaraka moa zay taritsy ny éducateur spécialisé deuxième classe troisième échelon relève Augustin. Manaraka zao moa ny greffe comptable deuxième classe cinquième échelon Sadesy ny ankilany ndray moa ny infirmier major Nestor. Ny sakelika faharoa moa ny atao hoe brigade d'intervention. Izy reo moa izay misahana ndraikitra ny fitandrona ny filaminana anatiny sy velan'ny fonja. Izy reo koa moa manao ny transferment na ny famindrana toerana ireo voafonja amin'ny fonja iray makany amin'ny fonja hafa. Reny ka ny contrôleur d'administration pénitentiaire deuxième classe cinquième échelon Beroni Aldoni lehibe mitariky zany intervention zany eto amin'ny fiavidiana ny fandrarana ny fonja aty amin'ny faritra Atsinanana. Manaraka azy ao moa ny greffe comptable première classe troisième échelon de Visiko sy greffe comptable Emilien. Mety zareo avao mitafiky no mandefikirenina amin'ny rehefa vita ho andry zareo tao anivony atao hoe fandrarana ny fonja ny ao anivony ny tontolo iainana zany hoe ny fobe paritry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy no amarana ny atao hoe ireo mandeha tongotra zany hoe ireo mandeha manao ny matso apie ahitana olona hatrany amin'ny 220 ao anatiny ity fitantanana ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy ity mandalo amin'izao fotoana izao. Izy ireo dia manana andraikitra lehibe ao amin'izay atao hoe fiahina ny tontolo iainana izay. Misy 220 moa zareo amin'izao fotoana izao. Reto mpisedro amin'ny tontolo iainana ireto dia saika olona navita fianianana anao zany asa izay no mahatafitra azy ato anatiny ny fanaovana ny famindrana sahala amin'izao fotoana izao. Rehefa vita ny famindrana ho andreo vata miaramila vatana folo alindasy ny ao anivony tontolo iainana tsy nandalo teto zany ny ao anivony faditsiranana fa ry zareo ao anatiny antsoina hoe fitaovam-pitanterana zany hoe ny fitaovana mandeha amin'ny alalan'ny motera. Ny ao anivony gendarmerie pirenena no misantatra ny motorisé zany hoe ireo mandeha amin'ny zany fitaovam-pitanterana izany. Ao arin'ny gendarme dia ny ao anivony 3e bataillon anti-aérienne de l'armée
na ny fiahinany bakabaka aorian'ny gendarmerie am-pirenena no manatanteraka izao ato hoe matso amin'ny alalany ifta motorisé izao. La gendarmerie nationale izy reto moa no misahana ny fitandronan'ny filaminana na eto an-drenivohitra zany na ny manodidina. Dia miaraka amin'ny izy 320 reto misy chien pisteur anankiray satria efa manana zany alika mpitsongoka izany itsika eto Antsinanana. Koa zay manana affaire na misy vakitrano na sahala am'izany eto Toamasina dia iangaviana mba tsy hikitikitika ny zavatra rehetra fa mandrapahatongany ny alika mpitsongoky hanamoramora ny fahitana ny olon-dratsy. Ry zareo amin'ny olafo telo antafondro arina bakabaka ao miserana paraminidina ambalamana kosa nitazatsika zay tariny capitaine Roland Junior mivoaka amin'ny andiany faefatra amin'ny telopolo ary ny hitatsika mandalo moa dia ny canon mita 2 mm. Tazatsika manaraka azy kosa dia ny camion mitarika ny canon mita 14,5 mm ny atsidanka misy moa no mitarika izany ary ny filamatra izy ireo moa dia fanalahidy aro na bakabaka. Any fiarovana ny abakabaka no tena ndraikitra ireny fitaovam-piadiana na mpandalovana teto ireny ilazana fa ao anatin'ny andro maso isa minitra ny abakabaky Tomasy ny abakabaky Madagasikara ka ireo ao anivon'ny bataillon anti-aérienne ireo no manao izay fanaraha-maso izay rehefa misy tafiditra ao anatin'ny faritry ny abakabakytsika ka tsy manaraka ilay fepetra dia izy ireo no mandray ny andraikitra amin'izany. Ry zareo amin'ny fiahina ny isam-batan'olana ny protection civile no mandalo amin'izao fotoana izao. Ny mitarika azy ireo moa dia ny lieutenant Andriamampandry Joseph Fiacre nivoaka amin'ny andiany fahenina amin'ny telopolo. Ny manaraka azy moa dia santonany amin'ireo fitaovana izay ampiasan'izy ireo ka ny tarika izany dia Dansefour Dilfera Patrick ary ny mamarana azy kosa indray dia ahitana ny adjudant Dansefour Andriamirina Fanomezantsoa Joseph. Zay ny 4e unité de protection civile eto Tomasina zay iry barika dimy koa no misy ny toby atao hoe toby misy azy ireo fa ireo fitaovam-pitanterana zany hoe tena ireo motara indray ampiasain'ny police pirenena no mandalo eto amin'izao fotoana izao. Mitarika ireto mandeha amin'ny fiara ireto na élément motorisé ireto. Ny andraikitra sahan'izy ireo moa dia miescorta ireny olo manan-kaja izay eto anatin'ny faritany Toamasina na mivahiny eto anatin'ny faritany Toamasina ireny. Natokana ho mpisava lalana eo amin'ireo atao hoe manam-pahefana ambony ny asan'reto polisy reto na ihany koa manao ny atao hoe fandrindrana ny filaminana amin'ny ankapobeny reto motorisé reto amin'izao fotoana izao. Ilazana amintsika fa ampy ary tomombana ny fitaovana ampiasainy ao anivony mpitandro filaminana tsy ilazana kory hoe dia tena hoarany avokoa kosa ny zavatra misy rehetra fa na izany aza nefa efa heverina fa efa manakaikaiky ny atao hoe ampy ireo fitaovana ireo fa ny tanàna koa mialehibe dia araka izany mandalo ireo fitaovana vaventy nomeny ny filohan'ny repoblika amin'izao fotoana izao. Fitaovana lehibe natokana ho an'ny fanaovan-dalana ireto nomeny ny filohan'ny repoblika reto araka nambaranay sy zamany Jean-Jacques François tery aloha fanomezana avy amin'ny fitondram-panjakana tarihan'ny filoha Andry Nirina Rajoelina raha nitadidy aloha dia mbola tsy nisy hatramin'izay ny hoe fanomezana fitaovana vaventy isam-paritra fa nianona fotsiny tamin'ilay hoe fitaovana ampiasainy ny fobe-paritry ny asa vaventy fa izao dia mivantana tao anivon'ny faritra ny fahazahoana ny fitaovana vaventy sahala amin'izao. Ny faritra Antsinanana anamboaran'ny faritra Antsinanana ny lalana mampifandray ny distrika sy ny commune. Zany hoe afaka hiasa avy hatrany ireto fitaovana vaventy ireto
zay an'ny faritra Atsinanana hoa nomeny ny filohan'ny Repoblika, misy niveleuse, misy ny trax ary misy ihany koa lay camion citerne lehibe, zany hoe tsy anano sarotra mihitsy ny asa any amin'ny toerana heverina fa hoe lavitra fa dia anatanteraka ny asa lehibe. Tena fitaovana vaventy goavana izy reto fa tsy hoe ilay zanajanany akory fa ilay tena vaventy afaka ho ampiasaina amina asa vaventy any amin'ny toerana rehetra any. Mila mahay manana isika fa tsy hoe nomeny fanjakana ireto dia avela ho rava ho azy, fa mila mahay manana izay faritra rehetra nomeny ny fitondram-panjakana ny fitaovana lehibe sahala amin'izao mba ho ateza ary avita ilay atao hoe mission tenena dia ilay fanamboarana ny lalana na ny asa vaventy rehetra any anivon'ny commune na ny faritra any, fa miankina amin'ny laminasa io, miankina amin'ny laminasa napetraky ny atao hoe ao anivon'ny faritra no anaovana ny fampiasana ireny fitaovana ireny. Ny hirariana dia aharitra aman-taonany ny fampiasana ny fitaovana fa tsy ho sanatry hiasa herintaona na roa taona dia ho surcal araka ny fiteny fa mba tena ho ara-potoana ary tsy hitavandra ny fitondrana fohibe intsony fa aloha fa mba hoe samy ainga isam-paritra ny fikojakojana ny fampiasana izao fitaovana vaventy izao eto amin'ny faritra misy atsika faritra telo moa zany ny faritany Tomasina dia samy manana ny fitaovana sahala amin'izao. Dia ampiasaina amin'ny fikojakojana ny lalana ireo fitaovana ny telo misesy nandalo telo ireo. Songotsongony ihany ireo mandalo tsy ela ihany koa ireo atao hoe fiara lehibe nomeny filohan'ny Repoblika ho an'ny commune urbaine ny Tomasina. Ino aby izy ireo? Fiara lehibe afaka mibaby ireny baka ordure ireny ho an'ny fahadiovan'ny tanàna io, ary misy ihany koa ny fiara atao hoe ambulance ho an'ny commune izay miasa be tokoa nandritra izay ady tamin'ny Covid-19 izay sy mbola avona anatanteraka izay asa izay. Ny ao anivon'ny sapeur pompier, ny sapeur pompier izay verina ihany koa fa atao anivon'ny commune urbaine. Manaraka zao dia commune lehibe mamonjy vola amin'ny haintrano sy ny afo rehetra, fitaovana manara-penitra ary fitaovana azo ampiasainy ny olona tsirairay afaka miantso izany fitaovana entina monjena ny vola eto amin'ny commune Ambonivohitra Toamasina izay. Ireny no mamaramparana ny fitaovana ampiasaina ato amin'ny commune Ambonivohitra Toamasina sy ny faritra Atsinanana. Araka izany dia ny farana le famindrana, ny farana teo amin'ireo fitaovana vaventy nandalo hatraty amin'ny commune urbaine ny Tomasina no nandalo teo tamin'izao fotoana izao, ary everina fa tsy ela François tena ara-potoana ny famaranana ny lanona teto amin'ny arabe farevatena. Tsy nisy aloha pitikorana iray tamin'izao eny amby 20 Jona izao, ary afaka fotoana fohy dia hiroso amin'izay tapany manaraka eo araka ny fandara-potoana eto amin'ity arabe ny faleovatena ho an'ireto tompon'andraikitra ireto sy ireo olona nazona fanasana mba tsy hoe ho kabraraka be koa ilay lanonam-pamaranana any amin'izay toerana anaovana anazy fa mba hoe mifanaja sy araka an'izay hoe hasiny ma hoe fetim-pirenena azy izay amin'izao fotoana izao. Ny zavatra ampanantenantsika ny vahoaka rehefa avy eo François dia ny fahafahana iresaka amin'izay solotena nyreto tompon'andraikitra ireto. Mazava ho azy hoe zany fa ny gouverneur no entintsika ho raisitsika vahiny eo rehefa avy eo, fa raha fitinina aloha ny lanonana dia tena hoe tomombana ny fandaminana teto.
Marina zany Bruno Andriamampiona satria dia araka ny tety ora zany fotoana zay napetraka zany dia voahaja avokoa ny fipetrany ora rehetra napetraka tamin'ity anio ity. Angamba tsika Bruno nomboka midina tsy moramora satria efa nomboka hidina ary manampahefana avy ambony zany mba ahafahantsika ihany koa mahazo ny réaction chaud moa zany tsika satria ny mpijery ihany koa dia mila mahafantatra hoe manao ahoana ny fihetseham-pony reto manampahefana niatrika izany teto amin'ity arabe ny falevantena ny Tomasina ity satria dia zava-dehibe loatra ho antsika malagasy zany fanamariana ny fetim-pirenena izany ankalazaintsika amin'ity andro anio ity ny faraika amby enimpolo taona ny niverena ny falevantena malagasy sy ny fankalazana ihany koa ny fety ny foloalindahy malagasy izany ka ho antsika anatin'ny faritany Tomasina manontolo zany dia teto Tomasina renivohitry ny faritany ho an'ny faritra telo no nanaovana izany tamin'ity taona 2024 ity. Arak'izany dia faranana aloha ilay lanonana miaramila zany hoe ny famindrana sy rehetrarehetra midika zay fa mikatona ny lanonana miaramila teto amin'ity arabe ny falevantena ity rehefa avy eo dia tsy maintsy hiroso amin'ny atao hoe tapany manaraka ny fotoana isika. Zay no vita ny atao hoe fisafonana hoe famaranana ny lanonana midika ny François ny famaranana lanonana zao dia ireo tendrotelo ao anivon'ny foloalindahy no mamarana azy ery zany hoe polisy zandary miaramila dia manome ny atao hoe azo lazaina hoe fankasitrahana ireo nanao famindrana dia vita zay dia miala eo amin'izay ry zareo dia mifarana koa ny lanonana ofisialy tsy maintsy azakazaka tsika François hamonjy reto manam-pahefana reto fa ho hitantsika hoe anahoana ny fanatratrarantsika azy. Ya marina zany Bruno Andriamampiona satria moa lanonana miaramila ihany koa zany teto amin'ny ankapobeny dia zary ihany moa nanomboka azy teo zay ihany koa mamarana azy satria dia zava-dehibe loatra izay fiarahany mamindra teto anivon'ny nataon'ireo tafika reo sy ireo tokony andraikitra voakasika izany efa nanomboka hidina tsy moramora reto manampahefana reto Bruno angamba tsika anatina moramora iny raha vao anona zany arahantsika moramora angamba izy gouverneur faritra Atsinanana sy ny gouverneur ny telo mirahalahy zany dia mba izany ho vahiny plateau ny télévision malagasy eto an-toerana miarabanao andry matoa gouverneur ny faritra Atsinanana mivantana ny fandarantsika ty amin'ny télévision malagasy ino ny fankalazantsika androany ny réaction chaud toboka avy aminareo tompony andraikitra. Voalohany aloha dia miarahaba ny vahoaka rehetra atao agnatin'ny faritra Atsinanana, miarahaba ihany koa ny folo alindaya na vita soa mantsara igny matso lehibe igny mendrika zegny no azo agnambarana anazy dia mendrika ny faritany Tomasina mendrika ny faritra Atsinanana ny matso izay natao teto tampon-tainan'ny Tomasina androany. Raha tsy ahivina dia ity ngamba ny matso voalohany tena andratrinao mivantana tahaka izao tompoko anaonao fijerinao anazy tamin'ny hery tsika tsy nisy ihany koa ny antony voameka mampientamina ny fitiavan-tanindrazana voameka mampitombo ny faharisiana andray andraikitra amin'ny fampandrosoana ny faritra tia ny fahitana ny ireo mpiara-mombonantoka sy ny tafoka zay miaraka mankalaza anjandro atao izao. Ny faritra Atsinanana koa manana programme anasa BDB isana ranto teo le fitaovana BDB reny aiza ny laharam-pamehantsika amin'izao fotoana zao manambarany lalana. Laharam-pahamehana ny faritra Atsinanana amin'ireo fitaovana zay ankasitrahana ny filohampirenena Andry Rajoelina dia ireo lalana mampifandray ny arabe zany route nationale numéro 2 amin'ireo toerana fizahantany site touristique fa ankoatran'izany dia maro koa ireo toerana zay fampanantenana matoa filoham-pirenena dia ho tanterahintsika amin'ireo fitaovana reo daholo zay. Sitrakanao andry matoa gouverneur ndraiky vahininay eto ihany koa ny gouverneur ny faritry aloatra mangoro samba nanao tambabe rodobe ohatr'izao ianareo telo mirahalahy ho anareo aloatra mangoro andry matoa gouverneur nanahoana aloha zao fetrentsika ny fetim-pirenena fankalazana fa 10 taona miampiray ny fiverena falevantena zao. Eny dia faly miarahaba ampitiavana ny malagasy ray manontolo indrindra fa ny malagasy anatin'ny faritany Tomasina indrindra fa isika anatin'ny faritra telo mamaritra an'izany faritany zany. Ny fihetsem-po dia mitaky ny firaisampo firaisan-tsaina ary dia izao misy fankalazana ty amin'ny renivohitry ny faritany zao dia ny porofona ny fifandrombonana ary ny fifanomezan-tanana amin'ny matena iray mankalazana zany fetim-pirenena izany na dia eo aza ny valana retina zay misakana antsika tsy nanao ny fankalazana tany amin'ny faritra tsiraray avy dia miray hina miray feo
miray saina ary indrindra miara-mientana miatrika ny fetim-pirenena maneho ny fitiavan-tanindrazana ary mbola vonina trany hiatrika ihany koa ny fampandrosoana ny faritany Toamasina ary ny faritra tsirairay avy indrindra fa ny Aloatra Mangoro. Ho an'ny Aloatra Mangoro nambarana teo fampandrosoana inona tena maika sy lara-pahamehana ho anareo teo? Amin'ny tany liam-pandrosoana tahaka antsika dia maika avy ny zavatra rehetra fa ny efa fitaovana eo am-pelantanana zao dia ireny fitaovana nomen'ny Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina dia entina hiatrehana ny fanamboaran-dalana dia efa miatrika an'izany izahay. Ao ihany koa ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana ary indrindra ny amin'izao fotoana izao fihotazana ny vokatra dia miezaka hatrany ny hanatsara ny vokatra ary mandrefy ny efa vita manatsara ny ho avy. Saotranao Andriamatoa Gouverneur, sambany hoe nisy tambabe ho an'ny faritra telo ny fetim-pirenena teto Toamasina, manahoana aloha fahitana zay hoe fankalazana fetim-pirenena enimpolo taona miampy ray ho an'ny fevirena fahaleovantena ary ina ihany koa ny tena hitanareo hoe nampiavaka ny teto Toamasina? Araky ny fandaminana zay nataon'ny filohan'ny Repoblika moa dia eto amin'ny renivohitry ny faritany no anatanterahana an'izao fankalazana ny ataontsika hoe ny match lehibe ankalazana ny faraiky amby enimpolo taona ny fahaleovantena. Ka ny androany zany dia iarahan'ny faritra telo ato anatin'ny faritany Toamasina. Ho anay faritra Analanjorofo dia mahatsiaro ho faly tokoa indrindra fa amin'izao nahatratrarana ny verenana ny fahaleovantenantsika faraiky amby enimpolo taona izao. Ary izao fankalazana izao dia miteraka ataontsika hoe ny tombony ny fitiavan-tanindrazana bebe kokoa indrindra fa tsy amin'ny tompony araiky fanjakana ihany na amin'ny folo alinday izay mankalaza ny tsingeritaona fa ho anay ho an'ny vahoaka rehetra. Koa amin'ny anarany vahoaka ny Analanjorofo manontolo izay arabaina indrindra fa amin'izao asaramanitra izao no hitondrako indrindra ka ny fiarabana ihany koa ho an'ny tompona ndraiky mpanjakana rehetra indrindra fa reo folo alinda izay nitotona fotsy nandro namasaka ny matso izay natao teto tandroany. Zava-dehibe tokoa zany ity fotoana ity satria nomena andraikitra ho amin'ny fampandrosoana moa ny faritra ary izay faritra telo ao anatin'izao faritany Toamasina zao dia mitondra ny anjara biriky tokoa amin'izany fampandrosoana izay araky ny velirano izay napetraky ny filoham-pirenena izay afahana mitondra mandrindra ny lamina rehetra izay voafaritra anatin'ny plan de l'émergence Madagascar dia miezaka mandrakariva mba tsy ho latajanja amin'ireo faritany hafa i faritany Toamasina izay misy ny Analanjorofo. Ny gouverneur ny faritra Analanjorofo no nitondra izay fanetanana teo izay ho antsika sy ny fahitany ny fiatrehana ny fetim-pirenena teto Toamasina izay ary dia ometsika lalana izy mankasitraka anao indrindra ary dia ato raha ohatra ka mbola azosika ho raisina tsy maninana somary ao anatin'ny mety fanelingelenana ihany azy ny loholon'ny Madagasikara. Izy no loholon'ny Madagasikara voafita ato anatin'ny faritany Toamasina anisan'ireo telo mianadahy fa tsy eto moa ny filoha lefitra. Miarabanao Andriamatoa sénateur, raha ny fahitanao ny fankalazantsika iny fetim-pirenena teto Toamasina ianao ihany koa sambany zany zao vao niatrika lanoana ofisialy goavana be ohatr'izao ho an'ny fetim-pirenena teto amin'ny renivohitra faritra Atsinanana tamin'izay hoe na voatendry anao loholon'ny Madagasikara, ny fahitanao azy tompo? Eto tampon-tanànan'ny Toamasina antsika zao ampitiavana sy ankafaliana lehibe no afahako miarahaba ny vahoaka Ray manontolo manerana ny nosy indrindra ny vahoaka ato anatin'ny faritany Toamasina ary indrindrandrindra ny eto tampon-tanànan'ny Toamasina manokana zany. Tomombana sakany sy andavany ny fanomanana sy ny fanatanterahana ny matso lehibe izay natrehina androany ary hitondrako fiarabana goavana mitafotafo ho an'ny vahoakan'ny Toamasina Ray manontolo. Eto zany dia amin'ny lafin'ny fampandrosoana dia tsy maintsy tenenina ihany maro ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana zay taritiny filoha Andry Nirina Rajoelina niarahantsika nahita teo ny andiatafoka rehetrarehetra zay azo lazaina hoe voavasy ara-pitaovana indrindrandrindra ihany koa ny engin zay nomeny filoham-pirenena zay nirantiranty teo santsoinany ihany izy io fa ahazo ny anjarany ny faritra Atsinanana sy ny faritra Aloatra Mangoro. Faritra Analanjorofo moa zany efa nahazo ny anjarany ka tsy ho hisy commune na district ho adintsony ato anatin'ny faritany Toamasina
na amin'ny lafiny fampandrosoana indrindra amin'ny fanamboaran-dalana zany. Tenenao zay ny lafiny hoe fanamboaran-dalana foto-drafitrasa ohatrany hoe mizatra mifanohatra ihany teneniny sasany hoe tsy dia ilaina loatra ny foto-drafitrasa fa andao aloha jerena le fahavokisany vahoaka. Io fametrahana foto-drafitrasa io a dia tsy ataoko hoe tsy sapany zay milaza an'izay angamba zay ataoko hoe visenisa ihany fa ny vahoaka maro anisa dia mipaka tanteraka amin'izy ireo a ny fametrahana an'ireo foto-drafitrasa ireo zay tsy hitansika nandritry ny 20 taona 30 taona amin'izao fotoana izao nefany a dia ny zanaky ny tsy faritra tia no misitraka an'izany a raha tsy hitanisa fosiny a ny ara-panatanjahantena ny fampianarana ary ny ara-pahasalamana. Na dia eo azy zany a dia mbola misy ihany koa ny tokony ho atao dia tsy ilaza fosiny hoe ny fanamboarana ny fanarenana ny lalana RN 5 Fenirivo est makeo 10 points dia efa azo lazaina hoe efa nahazo tolobidy amin'izao fotoana izao dia hanomboka soasy. Mbola mamerina ihany tegna koa ho an'ny ministera tompony andraikitra mba hanarenana ny RND fa azo lazaina hoe avokavoko Madagasikara ny lalana mampitohy ny Antananarivo sy Tamatavy ka raha eo raha tsy laza ny eo anelanelany Sapanana sy Tomasina ny tena koa dia efa simba ny lalana ka mila fanarenana. Zaho mino fa efa ao anatiny programany ministera miay an'izany ny fanarenana niny lalany satria mifandray mivantana amin'ny ministra tompony andraikitra ny tena koa afahako magnano tatitra hoetaeta ny ireo vahoaka aty amin'ny faritany Tomasina. Makasitraka anao andriamatoly olony Madagasikara ary efa mirasoanao koa vita be satria amin'izao fetim-pirenena izao no fotoan-dehibe ao anatsika dia heverina fa izay koa no mamarana ny fampitana mivantana sy ny fanangonan-tsary teto amin'ny arabe fahaleovantena amin'izao fetim-pirenena izao raha fehezina dia tomombana tanteraka tontosa araka ny tokony ho izy ny zavadrehetra natao teto ary tena tao anaty ilay atao hoe famatorana satria dia voafehy ilay fotoana rehetrarehetra tsy nihitatra be sahala ny mety nahazatra antsika fa tena nahafeny ilay atao hoe fenitra ny takina nandritra izay atao hoe ora vitsivitsy teto amin'ny arabe ny fahaleovantena izay mariana tsara fa na dia teo aza ny amehana ara-pahasalamana sy ny hoe tsy fahafahana mivorivory dia voahaja avokoa ireo fepetra rehetra mba tsy izay atao hoe mety fifampikasoana be loatra teo amin'ity arabe ny fahaleovantena ity fankarazana izao fetim-pirenena izao. Iny eto amin'ny marana dia ankasitrahana ny televiziona malagasy sy ny ekipan'ny radio-pirenena malagasy rehetra nanao tantarana mivantana ty matso lehibe teto arabe ny fahaleovantena ny Tomasina ity teo mba fitariany talempatry ny serasera sy ny kolotsaina ty Atsinanana eo ihany koa ny lehibe ny samanarara teknika sy ny filazam-baovao aty anaty ny faritra Atsinanana eo ihany koa ireo mpanao gazety rehetra sy mpanentana fandarana teto amin'ity radio televiziona malagasy Tomasina ity mankasitraka tombo klasy tomboky vavy mirarasoa antsika rehetra manao fety sambatra veloma tompoko.